Feno herisetra marina. Diam-penin'i Soza Marie Yolande. Hovelomin'i Yoly, Niravo, Fredeline, Miangaly, Vanjo, Anjariliva, miaraka amin'i Faly, Rakoto, ary Sinez. Tovo Razanamamonjy no mandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Anio ny fizarana faharoa. Fa ahoana izany ry Hery a? Izay noteneniko amin'i Mama izay e, izay ny zava-misy. Tsy izaho tsy eo amin'ny toerana marina kosa aloha e. Fa nareo sy Nomena ange dia tsy vary sy rano intsony ilazana azy fa mihoatra an'izany e. Nahoana izy no tsy ho tezitra ka? Mama a, tsy izany ange fa tena tsy hitako mihitsy izay atao e. Tena nankararirary ahy izay ranomaso nomena izay. Vao niaraka mantsy izaho sy Marina dia ohatran'ny hoe adinodinoko izy e. Ka tsy maintsy niaraka taminy foana indray aho. Tsy azonao zaraina roa ny tenanao ry Hery a! Fa dia inona tokoa moa no tena tsy ifankafoizanao sy Nomena ireo e? Mampiaiky volana mihitsy ka! Mama a! Efa fantatro ihany fa efa ela ange izay no niaraka e! Nifanara-tsaina, nahay nifandefitra tamin'ny zava-drehetra, tena mifankatia e! Izao fotsiny lazaiko anao ry Hery a! Tody safidy goavana ianao amin'izao fotoana izao. Eny fa na dia lehilahy sy vehivavy aza. Mila misafidy ianao an! Na i Marina, na i Nomena. Dia ho izany tokoa ve ry mama a? Tsy maintsy izany e! Fa izao, hanampy anao ihany aloha aho. Tena mila an'izany tokoa aho e! Tiako loatra ange marina e! Fa i Nomena koa tia anao? Bebe ô! Ahoana? Tena noana be nge aho izany e! Efa ho masaka anie ny sakafo e! Eny e, na izany aza, eo hanamboatra odim-boavafo kely ho anao aho. Hay. Fa nahoana akia no hariva be ohatr'izao vao tonga ianao e? Mbola niaraka tamin'izay namako izay aho. Marina? An? Tandrema tsara ianao amin'izany namana izany a! Misy ange izy ireny ka tena ratsy e! Fa izay namako izay ange ry bebe ka mahafinaritra be mihitsy e! Tsy mitarika ahy amin'ny ratsy ary tena manaja ahy sy ny safidiko izy. Ny tiako lazaina aminao ry marina dia aza manaiky ho tarihin'ny namana izany. Misy resaka kely tiako atao aminao tokoa ry marina ka aleo handroso vetivety aloha. Mandrosoa ary e! Tena mbola be korotana be ny ato a! Mbola vao teo aho no niarina teo am-pandriana. Tsy maninona izany e! Za anie mahalala tsara ny efitranon'ankizy e! Ka mipetrapetraha ary mamy e! Misaotra betsaka. Asa, efa fantatrao ve ny anton-diako hiresaka aminao izao? Momba anay sy Hery? Izany tokoa e! Marina, te hiteny aminao aho za hoe Aza tapahana izany ny aminareo sy Hery e! Mama a! Ny tsy tantiko aminy ange dia tena atakalony an'i Nomena aho e! Izy anie tsy nanakalo anao tamin'i Nomena e! Fa nampitovy ny toeranareo dahy izy. Hay, mama koa mahatsapa an'izany? Notantarain'i Hery tamiko mantsy ny zava-drehetra. Tena vaky loha mihitsy izy an satria samy tsy foiny ianao sy Nomena. Ianao olon-tiany an! I Nomena tena namany akaiky efa hatramin'ny ela be. Mama, na za koa aza ange dia sahiran-tsaina e! Ary mieritreritra azy sy Nomena ho mpisipa miaraka mihitsy. Ialako ny lainga anaka fa raha ny eritreritro an, toa tsy i Hery no hivadika toy izany. Nefa inoako ry marina fa tsy misy an'izany a! Ary enga anie mba tena tsy hisy izany e! Dia ho asa ny hanjo ahy raha iny zanako iny no mahavita an'izany. Efa miandrandra zafikely aminy tokoa mantsy izay mivady e! Rehefa safidiny moa atao ahoana e? Fa za dia tena kivy tanteraka an! Marina? Alamino ihany re anako. Eny ary e! Noho ianao ry mama dia hiezaka ny handamina aho. Nefa dia miala tsiny raha toa ka tofoka satria tena tsy tsy hahazaka aho. Marina, tena angamba ho lasa adala raha tsy ianao no vadiko ange. Ary raha ny fihavananao sy ny Nomena no rava dia ho lasa inona ianao? Aza rarianao rava ny fihavananay e! Efa nanaiky izy ny hitazona ny toerana faharoa satria tsy mahafaly azy raha rava noho ny aminy ny fifankatiavantsika. Aleo tsy tohizina any koa izany resaka izany ka. Fa ny tsy azoko, nahoana no tsy matoky hoe tsy misy inona ny amin'i Hery sy Nomena? Ary tena tsy misokatra amin'i Nomena iny ny foko. Hum, lasalasa saina ange ny malalako izany e. Fa misy inona indray aloha e, an? Toa efa manonofy ny eny amoron-dranomasina sahady aho izany e. Toa tsy andriko ny amin'ny herin'ny sabotsy. Aa, vetivety akia izany dia tonga hiara-hifaly eny amoron-dranomasina indray tsika mianakavy e. Fa ny mampalahelo ahy fotsiny hoa ry Hery dia Bebe tsy mba mety mandeha. Ka Bebe nge efa hatramin'izay mihitsy izany e. Ohatran'ny hoe tsy foiny ilaozany ity tanànany ity, na dia hoe iray andro fotsiny aza. Dia tsy fantatr'ireto zanaka sy zafikelin'i Bebe ireto tokoa mantsy ny zavatra miafina amin'ity tanàna ity. Fa nahoana re no lazainy ahy izany e? Tena matoky ahy izy. Marina. Ahoana izay? Efa vonona aho efa hatry ny ela. Ny amin'ny inona moa izany ry Jafara? Bitsio ato an-tsofiko amin'izay ilay teny mamy tsy mandiso fanantenana e. Jafara, tiako be tokoa ianao. Izany ve? Ary tena laniko hatramin'ny fihetsikao manontolo. Raha coco ianao dia laniko hatramin'ny voany. Marina. Misaotra anao tokoa akia mihevitra toy ny coco a. Ny coco tokoa mantsy tsy misy very ny aminy manontolo fa azo ampiasaina sy ilaina na ny hodiny aza, ny voany, ny tahony sy ny raviny e. Dia toy izany koa ny ahy. Ilaina ho ny fiainanao manontolo. Hinoako tokoa ry Jafara a. Hinoako fa ho tsara noho ny coco ianao. Tsy handiso fanantenana ahy. Matokisa ianao ry marina. I Jafara tokoa ity, i Jafara tsy mpandiso fanantenana. Marina? An? Toa efa nampoiziko ihany ny valin-teninao. Izany ve? An. Satria ve tsapanao fa tena mankafy ny miaraka aminao aho? Tsy izany ihany ka, fa tsapako amin'ny fihetsikao mody mampifilafila nefa io eo ihany. Ianao mbola bedin'ny bebe rangorinareo an'izany fotsiny ange fa raha tsy izany dia efa niara-namonjy alim-pandihizana tsika. Fetsy be ianao. Fa ahoana? Tsapako avy hatrany fa mandraviravy ahy amin'izany ianao. Tsy manery fa mampilendalenda. Ka ilaina ihany ange ny mahita ny tsy fahita e. Angamba. Fa andeha amin'izay aho fa hariva ka. Ka eo ary bisous kely amin'izay e. Andraso eto ihany aho a. Ah, andrasako eo ianao. Asa fa toa raiki-pitia be amin'i Jafara aho. Tena i Jafara no tiako noho i Hery e. Ah. Amin'ny fomba ahoana anefa no hisarahako amin'i Hery? Tombontsoa goavana anefa no azoko noho izahay miaraka. Tsy mandoa hofantrano, tsy miantoka sakafo, ary handeha any an-dafy rehefa vita ny fianarana eto. Tsy maintsy mahay milalao ndry ry marina fa mba tsy hamoizana an'izany rehetra izany. Ahoana? Ekenao ve izany teniko izany ry marina? Tena lehibe tokoa ny fitiavanareo ahy ry mama. Isaorako anareo foana izany. Eny, tsy ho voavaliko izany. Ekeko tsy misy fepetra izany e. Hisy toy izany indray ve? Rehefa mifandinika izay mivady mantsy dia izay ny fanapahan-kevitray e. Nefa moa tsy maintsy arahana ihany izay tianao sao dia eny Ankatso ihany no tianao ko. Ny ahy rehefa aizako n'aiza n'aiza dia ianarako daholo. Nareo mivady aza hahafoy vola be ampianarana amin'ny tsy miankina ko. Mila mahay fianarana sy tokony hanana fahaizana ambony daholo na lahy na vavy ry marina a! Ka tianay olona manam-pahaizana tokoa ny vinanto vavinay. Ary oviana ianao no hidina any ambanivohitra? Efa tsy maninona hono nenibe any araka ny lazain'le le sofera mpitondra hafatra tamiko. Ka dia amin'ny sabotsy izao aho no handeha ho any. Fa angaha tsy handeha Hery nefa sabotsy anie io e? Ay, handeha izy ka. I Hery ve hamela handeha irery izany? Izany tokoa mantsy ko. Mama, handeha amin'izay izay e. Tena efa hariva be ity ny androko. Efa vita angaha ny nataon'i Papa tao? Hum, somary alinalina izaho sy Papa vao hiverina eo rehefa avy manatra marina e. Ndry, fa mbola ho aiza nareo mianaka? Mba hijerijery tanàna e. Hay ve mba manao vazivazy toy izao i Hery ity e? Dia mazotoa ary e! Vazivazy izany ry mama a! Hum, andao amin'izay ry marina. Andao ary e! Tena tiako ery ny aty ambanivohitra aty a! Ho tamana aty ve izany ny zanako lahy? Hum, tena tamana tokoa manko. Raha ny tiako izao an, dia aty nge no hanaovana ny mariazinay sy marina e! Dia hanaiky an'izany ve ny ray aman-dreninao? Sady ny anay ange izao trano ratsy izao e, tsy toy ny anareo. Azo alamina ny zava-drehetra ry mama a! Ary raha hoe ity trano ity indray ny olana dia amboariko sy ataoko goavana sy tsara io rehefa tafaverina avy any an-dafy aho. Marina ve anaka? Marina izany ry mama a! Teniko izay dia tsy maintsy tanterahako. Hum, dia misaotra anao mialoha ary anaka fa tena vinanto mahafatrapo tokoa ianao. Tsara resaka ange nareo mianaka izany e. Eh, fa maninona ny laozanao mamy e? Ah. Matory nga izy? Ah, tsy matory izy ka. Ka aleo za ndray ary no ho aminy eo e. Mandehana tokoa ary e. Sady te resaka aminao izy. Hum. Tena mahafinaritra ahy iny hery iny an. Tena nahazo lehilahy tena tsara ianao anaka. Izany ve? Ah, soa aloha ianao fa nalefa tany Iarivo e. Raha nijanona teto foana ianao dia toa ahy. Sambatra ianao. Isika mianakavy mihitsy mantsy e. Raha tena iny tokoa no ho vadinao. Hay ve e? Ndry, ary toa hafahafa be nge izany famalinao izany e. Sa ve tsy tia anao akory Hery? Hum, ndeha hiditra hisotro ronono fa efa fotoana fanaovana goûter izao ka. Toa ohatry ny hafahafa be ny marina izany e. Misy antony izao ka. Jafara malalako. Ahoana akia marina tiako a? Jafara, tena raiki-pitia be aminao aho. Tsapako ho tena mitombo isan-tsegondra ny fitiavako anao. Marina ve akia izany ry malalako? Te hahita be anao foana aho. Malahelo be anao koa. Tena tsy andriko ny hahitana anao aty am-pianarana e. Te hanontany anao aho hoe fa nahoana ny raiki-pitia be aminao ahy e? Hay ve e! Tsotra be. Hoe ahoana? Satria izaho manao ody fitia. Marina ve izany? Ah, vazivazy izany ka. Fa na izaho koa ny aza ange ry marina tsy afeniko intsony fa tena raiki-pitia be aminao e. Tsy tiako intsony ireo sipa kely fahiny rehetra fa tena ianao no mameno ny foko. Jafar a! Tsy hamitaka ahy tokoa ianao an! Satria ianao no hamoizako ny zavatra maro. Toy ny inona avy moa izany? Ho tantaraiko anao rehefa misy fotoana rehefa avy eo e! Dia le ry tamin'iny koa ve voafaoka ao anatin'izany zavatra ho fafanao izany? Izy mihitsy no voalohany e! Jafar a! Ahoana akia? Fihino mafy aho dia horohy. Eo ary e! Tena ny lahy marina ity ry Jafar a! Izy mihitsy aza no nitady an'izany amin'izao. Tsy menatra intsony eto imason'olona be dia be eto. Mama, fa ahoana koa ity tonga tampoka ity? Efa manao ahoana nenibe any? Ah, salama tsara izy fa handalo kely fotsiny aho e. Sady hanatry ity akoho ity koa anareo, dia hiresaka kely. Resaka inona e? Hum, tena tsy mampitombina ny saiko mihitsy ry marina hatramin'izao ny teninao sy ny fihetsikao fony ianao sy Hery nitsidika an'i mama tamin'iny ah. Fa misy inona tokoa e? Hay ve izany e! Dia inona no tianao holazaiko? Ny aminareo sy Hery e! Dia tantarao amin'ny antsipiriany. Tsy misy zavatra lava holazaina mama. Fa zao fotsiny ny teniko, mandra-pahavitan'ny fianarako fotsiny aho no miaraka aminy sy mijanona eto. Fa nahoana ka? Satria manana olon-kafa tena tiako aho. Hum? Tsy mila ny Hery hanambady ahy. Fa atao tohatra fiakarana fotsiny i Hery. Mazava tsara mama marina izany e! Marina! Zazavavy tena adala ianao! Hahita lehilahy tsara toa an'i Hery ve ianao e? Tsy adala anao izany ary mama a! Tsy hamitaka ahy ny fanapahan-kevitro. Sady resa-pitiavana koa nge io e! Ka izay tiako ihany no manjaka. Tsy azo terena. Hum, mieritrereta ihany e. Efa voadiniko tsara izany mama. Ary mandehana amin'izay ianao mody fa mangina irery eo ange nenibe e. Marina. Mba saino ihany aho izay teniko izay e. Tsy hahita lehilahy toa an'i Hery anie ianao e. Mama, ka tsy izy ho any tiako fa i Jafar. Tsy te hampijaly ny fitiavako aho raha toa ka hiaraka amin'i Hery ho vadiny e. Hum, vehivavy lehibe afaka misaina tokoa ianao e. Izay fa handeha aho. Ampitao any amin'i Bebe Rangory any ny amin'ny fahatongavako teto e. Maika be hono izy efa tsy afaka mivily. Manao ahoana mama Niry? Nomena? Ie. Manao ahoana ianao? Mandrosoa aloha e. Misaotra betsaka. Efa ato daholo anie ny ankizy e. Ay, oza. Taraiky be ve aho? Aha, tsy taraiky izany ianao e. I Hery a! I Hery a! Ahoana tompoko? Efa io nomena e. Manao ahoana Hery? Salama tsara. Tsara izany. Midira aloha aty e. Mama, Ahoana izay? tonga dia asaivo miditra ao anaty fiara ny ankizy e. Eny ary e. Mety amiko ve aloha ity e? Namoaka vaovao indray a! Noentin'le naman'ny mama avy any Alareno ity dia izaho no atonina azy fa tsy papako. Tena tsara ka, mety. Izany a? Hitombo indray ny fitiavan'ny marina anao amin'izao ko. Aza mahita lazaina eo ry Nomena. Izany ko. Fa andao amin'izay andeha sao dia sasa-miandry any marina e. Dry, ô ry marina, fa toa tsy mbola niomana foana ianao e an? Efa nanala akanjo e e! Fa ahoana e? Satria mbola naka nomena i Hery dia tsy noraharahiany marina. I Nomena no tonga tao an-trano fa tsy nalaina tany an-trano izany e! Marina, miomàna chérie a! Ary hifonana tamin'ny fahatarana raha tena hoe tara tokoa aho e! Mazotoa nareo fa efa kamo aho, tsy handeha intsony aho. Aza manao an'izany kosa ianao e! Nahoana no tsy handeha indray e? Ka tsy handeha aho e! Mandehana fa sao dia atoandro ihany ny andro e! Tena lelafina moa ny faladia an! Aza manao an'izany e! Ndao moa e! Dia rehefa hijanona koa ianao dia mijanona fa ny an'ny marina rehefa izay dia izay e! Hum. Eny ary e! Tsy mandeha ianao fa te hijanona koa aho e! Nefa ny handiso fanantenana an'ireo zandriko ange no tena tsy tiako e! Izay fa handeha aho e! Tonga eo ihany aho rahariva. Soava aty. Malalaka tsara ny dianay sy Jafar anio. Ah, eo anilan'i Jafar no ankafiziko noho ny eo anilanao ry Hery ah. Soa fa nisy an'i Nomena nanilihana. Fantatro fa noho i Nomena no antony tsy niandehanany marina io izao. Inona re no ataoko e? Jafara a! Handeha hody amin'izay akia aho. Vao amin'ny dimy ange izao e! Ka efa mifanaraka ange isika chérie e! Tena mafy tokoa izany rehefa tsy manana. Tsoriko aminao nefa ry marina fa tsy teo ambany vahoan'ny fahantrana aho. Hanalavitra azy tokoa. Ka izany mihitsy ange ry Jafara no tsy maintsy hiaretantsika aloha e! Aleo vita hatrany andafy ny fianarako dia aorianan'izay isika mandeha miala lavitra azy ireo. Satriko foana eto anilanao ry malalako a! Toa tsy foiko hanalavitra ahy intsony ianao. Na za koa aza. Nefa samy mbola miaritra aloha isika e! Jafara a! Ahoana akia? Handeha amin'izay aho fa sao dia efa tonga ny mpitsangantsangana ka. Eny ary e! Ehe. Any am-pianarana indray e? Ie. Jafara, tonga dia mideha elah a! Eny akia. Ka ahoana ry tia? Mila an'lahy e! Efa hoe tena reveko be hoa izy. Ka tsy maharitra ve nefa ialahy a? Mba ataovy misimisy lesy fa tena mihanta be nge izy e. Eny hoa, mangataka gateau, glace sy ny zavatra ambonimbony toy izany. Merci lesy Bera a. Tena namana lesy ialahy ty. Ah, ka amin'ny firy ialahy no tonga ao amin'ny boîte ary e? Zay izany fa amin'ny folo koa ny ahy izany no tonga any. Zay izany fa rehefa avy eo e. Fa hono aloha ty ry Hery a. Hmm? Efa ohatran'iny mihitsy ve i Marina iny e? Tsy azoko. Eh, inona no tena tian'i Seho lazaina e? Ah, ataoko ihany ny tsy niteny fa hilaza amin'i Se ihany aho e. Hmm? Ny fandraisany ahy tena mangatsiaka be izany. Indraindray midiko tsy jerena izy fa hum, tena ratsy fijery ahy. Inona no tena antony aloha e? Fa tena izany tokoa ve aloha ry Romena a? Hum, tena miezaka aho ny hifandray akaiky aminy satria ise anie no tena namako akaiky e. Nefa toa rano araraka an-damosin'ny gisako. Asa raha hilaza ho mandainga ise na koa hoe heverin'ise ho mankahala azy aho nefa hum. Hum, tsy izany ry Nomena. Fa ahoana e? Fantatro fa tsy mandainga amiko izany se. Efa tena miezaka tokoa ange hoe hanala ny tsy fitiavan'ny marina an'i se e. Zao anie no tsy azoko e. Inona no tena ankahalany ahy aloha? Hum. Iny indray aloha dia tena tsy haiko mihitsy e. Izy nefa efa milaza fa handray an'i se. Nefa tsapako ihany fa sorena be amin'i se izy e. Dia tsy mazava mihitsy e. Tsoriko amin'i se nefa ry Hery a. Efa manomboka tsy handray azy tsara koa aho aloha e. Fa raha tena miova amin'izao ataony izao izy dia hafa indray aloha izay e. Diso ve aho aloha amin'izany e? Aa, tsisy fahadisoan'i se mihitsy izany ka. Inoako tokoa aloha ry Mena fa rehefa mandeha ny fotoana dia hiova ihany marina e. Enga anie aloha e. manam-bola be nge ny malalako izany e. Ah, tsy izany ka, tsy izany fa misy nenitoana izay vao tonga avy any an-dafy dia nanome anah an'ireto vola ireto. Dia nitondra akanjo sy kiraro? Nitondra ihany izy f'efa lasan'ireo tonga aloha e. Dia izany ange no nanomezany vola ahy e. Hay! Ny marina rehetra tsy filaza ry malalako a. Raha mba fantatrao mantsy fa vola halatra ry be ry reto a. Dia inona izao no vidian'lah ho ahy? Ah, izay tianao rehetra e. Anomezana fahafaham-po anao daholo ireto. Ah, Jafara a. Hum? Tiako ange elah e. Aza mody atoandro fa hiara hisakafo any amin'ny restaurant tsika. Hum, tsy eken'i bebe izany. Izao indray ary e. Hum. Tsy hianatra tsika rahariva dia ho any amin'ny hotely. Ka maninona raha rehefa avy mianatra vao makany? Tsy te hanapaka aho fa mahita lazaina amin'i bebe fotsiny rehefa taraiky harivariva. Ekeko ary e. Tiako ange ianao ity e. O ry mama, fa inona foana ity karanao lava ty ity e? Ilaozanao foana neny be. Marina. Asa anaka fa lasa tsy mitombina mihitsy anie ny saiko e. Ary dia tena mieritreritra be anao aho. Fa mamy ity ve adala e? Neny be any ambanivohitra isana saina fa tsy za tsy manino tsy maninona aty. Marina a! Tsy eo aminao tokoa mantsy ny toerana a! Tena manahy mafy mihitsy aho ny hidarabohanao anaka a! Satria ianao hifikitra amin'ny hevitrao tsy hanambady an'i Hery io. Raha mbola zany za tsy hidaraboko izany e! Matokia ianao a! Hum! Mba saino foana anaka ny atao a! Saino koa ny fahatrantsika. Fa raha tsy ireo olona ireo anie tsika tsy toy izao e! Jereo koa ny fampanantenan'i Hery hanorina trano goavana ho anay mianaka. Hitanao tsara anaka fa hatramin'ny nisian'i Hery dia lasa nisondrotra ny fiainantsika. Ka na ireo olona nanao tsinontsinona antsika hatramin'izay aza hitako menatra avokoa e! Mama, aza matahotra ianao fa efa nisondrotra isika. Tsy hietry intsony. Minoa izany teniko izany ianao. Malahelo ihany aho anaka. Olona tsotra sady tsara ange i Hery iny e! Inona mihitsy no tena tsy itiavanao azy? Tsy resaka lava be izany ry mama. Amin'ny fotoana manaraka mbola ho lazaiko. Fa amin'izao aloha, milamina aloha ianao. Ary efa manahoana tokoa aloha nenibe any fa avy hatrany dia resaka hafa ny antsika. Ah, efa tena salama izy ka. Ary izy koa anie tsy dia avelako manao raharaha be intsony e. Eh, tokony tsy hanao n'inon'inona intsony mihitsy izy e. Ka tsy mety izy e. Vatany efa zatra niasa be iny ve hono apetrapetrany? Soa koa fa efa misy pompy ao an-tanàna, fa raha tsy izany mbola lasa naka rano tany an-doharano tany izy. Fa angaha mbola mahatsaka rano ihany nenibe amin'izao e? Efa asiako rano foana ao an-trano fa mbola lasa ihany izy mitondra an'ilay siny kely 2 litatra iny e. Vatany efa zatra niasa tokoa ny azy ka. Na izany aza ry mama, teneno tsara ihany izy ka. Za aza ankehitriny vao nanenina tamin'ireny nataoko azy ireny ko. Mijery ny fahanterany aho izao, mirotsaka ny ranomasoko. Ka izany ny anerako fitiavana goavana aminy sy aminao amin'izao fotoana izao e. Ah, tena miaiky tanteraka ary marina fa tena niteraka zaza hendry aho, sady manam-pahalalana. Izany no ilazako aminao teo hoe aza matahotra izany fa i Marina ange tia e. Mahatoky anao foana tokoa izay anaka a. Eh, inona aloha izao no tiany marina e? Ny tiako hoe ahoana? Asa, tsy haiko hoe hitsangatsangana ve sa hijery cinéma sa... Ah, hijery cinéma. Hay mitovy fitiavana cinéma tsika ko. Fa handeha hiaraka amintsika koa angaha izy telo mianadahy a? Aa, i Nomena sy ny olon-tiany dia za sy ianao e. Hay. Ny hijery cinéma koa mantsy hono no safidin'izy roa fa Ze tianao fotsiny nge no nanontaniana e. Ah, dia efa miandry ao anaty fiara ao izany izy roa? Hum, voalazanao mihitsy. Ka mety ve aloha izao paoziko izao e? Hum. Hozy mantsy bebe hoe tiany hanaovako. Ah, tena mety tsara ka, mety akia izao a. Ah, ka mandehana ary aloha mankany amin'i bebe fa hanamboatra volo vetivety aho. Ah, sary tao a? Eny ary e. Atao ange ny tianao malalako e. Mandefitra kely aloha ianao ry Jafara malalako a. Androany sy rahampitso. Tsy mahay tsy mahay mandamin-javatra raha te ho tody amin'ny tanjona. Oh, ay e! Ary tena mahay mandihy be kay ity malalako ity a! Ianao koa ary tena mampiaiky ahy mihitsy a! Eh, tsy midoka tena fa raha tsika indray aloha izay karazan-dihy mivoaka rehetra tonga dia hay tsy misy mpampianatra e! Izany ve? Mhm. Dia ampianarin'lah a! Mahafinaritra be ny mahita anao mahay mandihy toy izao. Eh, vonona hanampianatra anao na androany aza e! Ssss! Tapitra sahady ilay iraka. Eh, andao aloha hipetraka kely hisotro ranom-boankazo e. Tena mafana be aho. Eh, dia tsy hisotro afa-tsy ranom-boankazo foana ve ianao e? Fa tokony hisotro inona koa ankoatran'izany e? Whisky sa labiera? Eh, Izay tianao ka. Aleo tsy androany ka. Eh, Izay tianao aho io fa tsy terena ange e. Fa mba hanandramanao fotsiny no nilazako an'izany teo. Zay bebe a! Lasa a! Tena angoliny antsika eo ivelany ao izay Jafara. Bebe rangory koa be resaka loatra ka. Ah, aleo sokafana moramora ny varavarankely fa maharantsofina loatra bebe rangory. Zay. Jafara, Jafara. Aty aho e. Midira moramora. Soa fa lehibe ity varavarankely ity. Ah, tena mangatsiaka be. Fa maninona no ela be tao ianao e? Sa efa izany foana? Ka satriny aza hijanona hatory ao aminy ao e. Ah, fa reo aloha ny sakafonao e. Efa nataoko tsara fono. Satria efa elaela no nampidiniko aty. Tena ohatran'ny tsy tia ho aty izany intsony aho ry marina. Fantatro. Matahotra an'ity tanàna bebe rangory ity koa Jafara a. Tsy afenina fa tena nitsangam-bolo mihitsy aho tao ivelany taoko. Te hiverina anefa fa tafiditra ao anaty vavahady. Izay mihetsika heveriko fa inona daholo. Nefa tsy misy inona akory e. Ah, omeo rano fa tena henjana koa izany varinareo izany ka. Soloa fa be dia be ny laoka e. Ka raha tsy toy izany ny vary dia tsy tian'i Bebe rangoriko. Matsiro be nge ny laokanay e! Matsiro tsy misy toy izany mihitsy ka. Sady tena malemy be. Ie. Mandeha tsara ve ny fianaranao ao ry marina? Tena efa miezaka tsara ary mama. Ary inoako fa tsy misy famerena ataon'izany mihitsy amin'ity taona ity e! Eh, tsara tokoa izany. Efa kely tsy dia hifarana ny taom-pianaranao dia hianatra any amin'ny sekoly vahiny ianao izany. Tsy andriko ery izany ry mama a! Fa mety ve aloha izao famonosako an'ity nem ity izao e? An? Tena mety ka. Hosory tsara fotsiny tsy hiparitaka. Manitra ange izy izany e! Ah, aleo hanandrana kely mihitsy aho. Efa masaka ireo e! Tandremo fotsiny sao leo an! Aleo marina ajanona fa sao dia ho leo ka! Matsiro kokoa io rehefa endasina. Ampy antsika ve ireo anaka? Ah, efa tena betsaka ireo e! Sa vitaina daholo ireto efa natao ireto? Izany tokoa. Fa tena zanaka mpanankarena be ve izany bandy izany e? Voalazanao, tena mpanankarena be tokoa. Nefa tsy ataoko mahataitra ahy izany fa ianao na dia tsy manana aza no tena tiako be. I papa sy mama aloha tsy azo lazaina hoe manana nefa tsy sahirana velively. Saingy tsy dia manome vola ahy kosa e. Misy fahamarinana ihany aloha ny azy ireo e. Tsy manazatra vola zanaka nefa tokony hisaina hoe firy taona ianao? Mba mila na dia vola kely aza e! Soa aloha fa nisy an'i Bera tena namana e! Fa raha tsy izany tsy nisy nihetsehana mihitsy. Mahafinaritra kosa iny namanao iny a! Fa dia izy mitady hikaoty any tena mahasosotra kely aminy. Fomban'ny nedala izany ka! Eny e, fa arakaraky ny sipa io, izay malemy dia azony. Tsy izaho izany a! Ny ahy Jafara ihany. Azoko antoka tanteraka ianao e. Fa ho aiza indray tsika rahariva aloha e? Any amin'ny boaty ihany e. Eh, raikitra izany ary e. Fa efa amin'ny firy izao ry marina? Efa hoe amin'ny efatra maraina. Tena ohatran'ny hoe amin'ny roa le aza. Tena mampatahotra mihitsy ity lalana mankaty aminareo ity ka. Marina raha tsy tena tiako ianao, hum, tsy mba nanatitra anao taty aho. Mhm. Tena toerana hafahafa ange ilay izy e. Tsy zatra ianao chérie a. Jerevo ange ny fitazana ny tranonareo avy aty ambony aty e. Tena ao anaty lobolobo mampitahotra be. Maninona koa raha tsy mitokana be aty e? Tonga isika. Mandehana miverina amin'izay ialahy e. Ay. Amin'ny lahady izany e. Mhm. Tena manaikitra be izany torimaso izany. Tena saika tratra izy Jafar. Efa tamin'ny 12 alina nefa izay dia nandeha tany amin'ny hotely. ry mama ho avy eo androany. Enga anie ka ho raha atoandro ireny vao tonga aty. Marina! Marina! Ohatra e! Mbola matory ve nefa efa amin'ny folo izao? Hum. Sao dia mba marary kosa e! Marina! Marina! Lety, tena feo an'i Hery izany. Efa tonga angamba ry zareo. Tena mbola miraikitra be nefa izany torimaso izany. Marina! Voay akia, voay e! Ho avy e! Manahoana? Hum, manahoana ianao? Fa nga aloha marary e? Manahoana marina? Manahoana ianao? Salama tsara e! Ary aiza ry mama? Aa, ho avy eo ry zareo fa za no niala aloha fa mbola naka ny menako. Efa niakatra tao amin'ny bebe nga nareo? Aa, efa tao zay fa maninona hoa ianao no matory maraina be ohatran'izao e? Hum, reraka kely fotsiny aho e. Aa, avelako eo aloha nareo roa fa ho any amin'ny MB ao ambony aho aloha a. Eny ary e, ho avy any zay rehefa avy eo. Misoloa akanjo dia ndao hanampy an'i Nenibe fa izy irery ange no mikarakara ao e. Eny ary e, aleo andry vetivety aho. Tena tsy mbola nisy toy ity ka. Inona re ny ataoko hanalana torimaso e? Tena ny oroko ve no nandalovany sa tena tany amin'ny marina no nandrenesako fofona sigara izay nifanoroka teo ka. Ny fihetsiny koa aza toa hafahafa be. Ohatry ny olona tsy natory an! Tena mampiahiahy ahy ity marina ity ka! Hum! Dia tena ho voafitaka tanteraka ny sakaizako raha izany. Nefa hum! Tsy ho tantiko mihitsy ny mahita azy ho diso fanantenana sy ho kivika. Maninona re raha arahako maso ity marina ity e? Tena izay rangahy no ataoko an! Ahoana akia malala? Tena nalahelo be anao mihitsy aho. Izany ve? Mm. Na za koa aza ange fa tsy maintsy miafy aloha raha te hiadana e. Marina. An? Tiany ianao. Jafara! Oay e! Ah! Rojo tsara tarehy. Ka ty ve tsy lafo vidy? Ee, izany mihitsy e. Fa tsy ahoako izay vidiny any e. Voalohan-javatra atolotronao iny ry malalako a. Handray Ahoana ry tianao? Jafara. Oay e! Misaotra akia malala a. Fa tena tiako be mihitsiny. Faly ange aho e. Aa, etsy roako mamy be ianao. Mm. Eh, raha hariva izany andeha hivoaka indray tsika. Ka maninona raha ny amiko e? Dia hiandry ianao ao anatin'ilay lobolobo hatramin'ny firy indray ary ako? Hiteny amin'i Bebe aho hoe atao aloha ny sakafo dia tsy miandry ela ianao e. Tena tsoriko eo aminao kosa aloha ry marina fa be ny toerana nandehanako na nolalovako tamin'ny andro alina fa io ao aminareo io tena ohatran'ny mampihoron-koditra ahy mihitsy e. Tena matahotra ange ny hijanonjanona ao an-tanana anareo eo e. Ary efa nivoady mihitsy fa tsy hataoko mahita intsony aho. Eny e, raisiko ny toeranao e. Matahotra ihany koa nge aho raha mijanona amin'ny alina ao amin'ny toerana mangina e. Misy hevitra indray ary ity e. Hoe ahoana ry marina? Ka efa manao ahoana izao ny fiarahanao sy Marina ry Hery a? Aa, efa tena nilamina tsara ry Nomena. Hay kosa. Mhm. Tena tia ahy marina e. Mhm. Na nisy aza ireny hoe zavatra nahasosotra azy ireny dia nampandeferiny e. Fa hono hoa. Mhm. Moa ve efa nitantara ny tantaram-pitiavany tany aloha tany tamin'ny se izy iny aloha? Ny tany ambanivohitra ve hozy izy no menaka? Na ny teto an-drenivohitra koa aza ry Hery a! Hay ve? Mhm. Raha ny lazainy aloha hatramin'izay izy dia tena nanana namana lehilahy maro e. Mhm, mhm. Ary ireny namany ireny dia samy nihevitra fa hoe olon-tiany na hoe sipany. Dray, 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 dray. Saingy izao a, Mhm. ny sainy a, dia tsy nirona tamin'izany mihitsy. Ny tany ambanivohitra aloha izay e. Ary ny teto an-drenivohitra ka, inona no lazainy tamin'i Hery? Ny teto an-drenivohitra tokoa vao nifoha ny fitiavany e. Ary izaho no voaloham-pitiavany. Ianao no voaloham-pitiavany? Aha. Tsy miahiahy ve ianao fa misy ny faharoa ry Hery a? Nomena. Tena mahatoky tanteraka marina aho e! Marina araka ny anarany izy. Fa inona aloha no mahatonga anao hanontany an'izany e? Tsy azoko. Ah, fanontaniana tonga ho azy e! Polisy tokoa ianao ka tsy omena tsiny ka. Porofo vitsivitsy sisa no andrasako ry Hery dia hihiratra ny voamasonao hahita ny ataon'ny olon-tianao eh. Ah, mandrosoa e! Marina! Hery! Manahoana ny malalako? Manahoana ianao? Manao ahoana ianao? Mba tsy misy fofona sigara indray izy ity ko. Fa saika ho aiza ianao izany ka? Hikarakara ny zaridainanay sy Bebe fa tsy tonga intsony ny mpanao azy. Hum, tsara fahatongavana izany tsika roalahy ry Nomena. Izany mihitsy. Aa, andao ary aloha hiakatra ao amin'ny nenibe tsika raha izany ko. Ka mbola lasa any an-tsena izy. Reto ny fitaovana dia nareo roalahy mihafa dia izaho manala izay tsy izy e. Hay, chérie a. Oh. Hitsangantsangana tsika rahariva a. Hay. Sady ho avy aty koa ny olon-tian'i Nomena. Tsy izao fa amin'ny roa e. Andeha isika e. Tena fangolika ity. Jereo ity fiangolangolany sy fiangotingotiny amin'ny hery. Mahatsiravina. Hitako tsara mihitsy ny fifandravandran'ilay nomen-doza ity. Modiako tsy hijerena. Tena halako io ka. Ahoana ary marina? Tsy be fanontaniana ve ramatoa be tao? Rehefa voan'ny lainga tsara lahatra dia tsy be resaka firy fa ny anatra no tsy maintsy manaraka e. Ay. Tena mitombina mihitsy ny eritreritro ka. Tsy maintsy miaraka amin'io tovolahy io izy satria hery tsy eo. Amin'ity no porofo alaiko farany e. Tsy maintsy laniako amin'ireto ny tontolo androko eh. Fa ahoana hoa? Hum? Rahoviana tokoa moa izany lery vao miverina e? Herinandro re no any e! Manjaka ny tompony fa tsy eo ny mpindrana. Marina izany. Fa tsara tarehy be kosa aloha malalako amin'izao a. Izany a! Ka hanatrika mariazy ve dia tsy hanao izay mety chérie a! Hay tokoa moa andeha hanatrika mariazy ianao io? Ie, fa anao Rabebe fa i Marina hiara-hidola amin'ny olon-tiany. Tsy ramatoa be ihany no fanina amin'izao fa ny zafikeliny ihany koa e! Marina izany. Tena faly mikakakaka tokoa reto. Tsy ho ela dia hikombona ny vavanao ry ilay saka manafika ity a! Sokafy tsara ny masonareo mianaka hijery e! Misy feo ny sary sasany a! Ka atongilano koa ny sofina. Ndry! Ary toa marina? Ary izy ity lehilahy miresaka aminy ity an? Ary toa mifanoroka aminy? Fa izy io ry nomena? Eny Ankatso ange izany e! Eny Ankatso tokoa io. Eny hoa? Eny Ankatso. Tsy mazava aminareo amin'izao ny fihetsiny izao ve fa sipany io e! Sipany io. Io indray ny sary manaraka. Jereo indray io. Aiza io lanonana misy azy io ka? Any amin'ny boaty io fa tsy lanonana tsotra e! Ndry! Any amin'ny boaty? Fa inona daholo izao ry Nomena a? Iza no nanome anao an'ireo sary ireo ka? Aa, hum, ny tenako mihitsy no nanangona an'ireo ry Hery a! Ary efa fotoana elaela no nanaovako an'izany. F'inona aloha no nahatonga anao hanao an'izany ry Nomena? Tsy hoe tsy fitiavana azy an, fa ny fahitako ny fihetsiny, ny nandrenesako fofona sigara tany aminy, dia tapa-kevitra ny hanara-dia azy mangina aho, kanjo izao no hitako. Tsy tiako mantsy raha voafahan-dalitra io sakaizako io e. Antra irery marina fa nahoana e? Toa tsy mino aho e! Dia vitanao ve e? Marina? Tsy misy tandroka tokoa ny ratsy e! Aoka izay anaka! Soa aza fa fantatra ny nataoniko. Lainga sy fitaka daholo ve izany no nataonao tamiko ry marina a? Izaho aloha mahatsapa fa tsy manam-pitiavana anao izy fa tombontsoa no ijanonany aminao. Iza tokoa no hahavita toy ny nataonareo mianakavy taminy aloha e? He! Ataoko ahoana koa moa no hiaraka aminy intsony e? Eny e, tia azy aho. Fa noho ny fahamahana ny lainga dia hum, ataoko toy ny tsy misy izy e. Diso fanantenana taminao ary marina. Tena mpilalao sarimihetsika ianao. Any an-kafa indray nefa tohizana izany e. Tsy mitoetra ela eto aminay ny mpandainga. Aoroa ny entanao dia mandehana fa tsy tiako hiara toetra amin'ny olona mpandainga ny reniko. Efa misy olona koa aho hiara toetra aminy. Tsy mahita ho lazaina intsony marina io fa miondrika fotsiny. Tsy hanozona anao nefa aho fa mahita ny soa ianao sy ny olon-tianao e. Zavatra iray no mba iangaviako. Ny hijanonako ato amin'ity trano ity satria efa kely sisa dia hifarana ny taom-pianarana. Ie, noho izaho miteraka dia ekeko izany fa Alefako aty ihany aloha ireo olona efa neritreretiko hiara-toetra amin'i mama ka. Tsy maninona izany fa misaotra anareo ihany e. Na ka ah, tokony asiana polisy roa koa hanara-maso an'i Nenibe aty e. Efa ratsy mantsy ny fiainana amin'izao ko. Hein. Tena fantatro amin'izao fa avy amin'ity nomen-doza ity mihitsy ny fototr'izao. Shh. Tena rava ny tetika rehetra. Hamafisiko tsara fa tsy mihoatra an'io fotoana io ny hijanonanao ato an. An, tsy mihoatra ka. Eh, dia ahoana izany ry marina? Hmm, tena vetsy ilay mpitsikilo ry Jafara. Nibaribary teo daholo ny sary. Eh, izany ve? Fa i mama any ambanivohitra izao no tena mampanahaka. Efa tena nananatra be ahy izy. Tsy afeniko anao fa tena mirona amin'ny hery izy. Inona no tiany ho vinantony? Eh, dia kivy be ve ianao amin'izao? Ntsa, ianao ve eo dia ho kivy aho? Aza kivy izany tokoa e. Eto aho vonona ny hanampy anao ange e. Ary sao dia mba tokony ho any amin'ny reninao aloha tsika e. Mba hiseho any hoe tsika no miaraka ko. Hum, aleo aloha tsy mandeha any ianao fa mbola hitady hevitra aho ka. Tsy tiako mantsy ry Jafara raha diso fanantenana mama sy nenibe ze lany mondro kely nanao ze hahatafita ahy. Eh, dia inona anefa no ataonao e? Mm, aleo fa hikaroka hevitra aho. Eh, eny ary. Manao ahoana ianao? Manao ahoana ianao? Mm, misy resaka kely tiako holazaina aminao. Eh, resaka inona ka? Ny tsy handingananao any ambanivohitray. Efa ny olon-tiako no entiko any ka tsy misy ilana anao intsony. Eny e, fantatro fa tsy misy ilanao ary marina. Fa ny antony andehanako any amin'ny nenitoa rehefa tafaverina avy any an-dafy aho dia ny hanatanteraka ny zavatra nampananteneko azy e. Eny e, tsy ho tanteraka ny amintsika. Nefa tsy ho foanako ny tokony nomeko azy dia ny hanamboatra ny trano any e. Efa fandaharam-potoanako sy ny olon-tiako koa ny hanamboatra ny tranonay any ka tsy mila anao e. Eny ary e. Rehefa ianao moa no manakana, ataoko ahoana moa e? Mbola averiko indray a. Tsy mila mandeha any ambanivohitray any intsony ianao. Eny hoa e. Tena tsy tia ahy tokoa marina. Marina ny tenin'i Nomena. Fa izao tokoa ry mama. Hmm? Manomboka amin'ny taona ho avy io dia aza mandeha aty intsony ianao a. Fa ahoana akia ry marina? Mama kosa e! Tsy fantatrao ve fa efa tena mihasarotra ny fianarana ataoko ka tsy maintsy manenjika cours etsy sy eroa ankoatr'izay miara-mianatra amin'ny namana e. Andoavana vola koa ve izany cours ataonao izany? Ie, andoavana vola. Dia i Hery ihany re no miantoka izany e. Hum, tena tsy hahita lehilahy toa azy iny mihitsy ianao ry marina. Fa hono a? Ahoana izay ry mama? Dia mbola manaja anao foana ve i Hery iny e? Voalazanao. Hum, fa ndao aloha aterina amin'izay ianao ka. Aterina? Hanatra ve ianao? Ie, ateriko mama e. Sady mba hividy tsakitsaky kely koa aho. Izay ange ho ahy e. Gaga mantsy mandre anao teo hoe hanaritra fotsiny no hivoahanao ny tranoko. Andao re ry mama fa mbola maika hanatra lesona koa ange aho e. Aa, ary hono aho. Hmm? Ary tsy ho avy eo angaha hoa Hery e? Sabotsy mantsy androany. Miteny izy fa tsy ho avy eo hono e. Fa maninona? Aa, mbola mianatra be koa izy e. Fa ho tezitra aminao ary mama, aminao tsy miraharaha an'i Nenibe io a! Lozanao mandeha aty foana izy! Ka avy nanatitra ireo akoho koa nge aho e! Fantatro izany e! Nefa tokony efa hahatongavanao any antsasa-dalana miverina ny handehananao aty. Hum, aleo mihitsy ry mama miandry ny handehanako any ianao fa mampalahelo ahy mihitsy Nenibe, lozanao foana toy izao ka! Eny ary anaka a! Hay ve ka tena tia an'i mama ihany ianao ity e! Hafa tokoa ny taloha. Fa na taloha aza angaha lazainao fa tsy tia an'i Bebe? Hum, tsy miteny an'izany aho. Tia azy ianao hatramin'ny taloha fa be famaliana kely fotsiny. Asesiko mody fotsiny mama. Fantatro fa tsy maintsy ho avy eo iry hitsidika an'i Bebe. Ho vaky eo ny barara. Hatreto aloha tsy mbola tiako ho fantatr'i mama fa efa tsy miaraka amiko intsony Hery e. Soa koa fa tsy sahy miakatra ao an-tranon'i Bebe izy. Mahatsara zavatra izany. Tena olona tsara tokoa Bebe a! Na dia fantany aza ny nataoko rehetra, misaraka izaho sy Hery zafikeliny. Malahelo izy araka ny nolazainy nefa tsy miova ny fitiavany sy ny fandraisany ahy. Mama Saholy no tsy manaiky ny hijanonako amin'ity trano ity fa tsy izy. Ah, dia handeha fiainam-baovao aho manomboka an'ity taona ho avy ity. Marina. Fa maninona ny malalako e? Hmm, tena mikorotana be aky ny saiko a. Arakaraky ny fahatongavan'ny andro tsy ianarana. Fa ahoana? Aiza aho no hipetraka? Ny sakafo, ny amin'ny fianarako. Mama mantsy efa manantena fa ny renin'i Hery sy Bebe no miantoka an'izany rehetra izany. Fa heverinao fa mihamokam fotsiny aho ve ry marina? Nefa avy amiko no nahatapaka an'izany rehetra izany. Ataovy ao an-tsainao fa tsy maintsy manohy ny fianaranao foana ianao. Izaho no hiantoka an'izany. Dia holazainao amin'ny ray aman-dreninao ve ny momba rehetra? Eny e. Ianao aloha tsy maintsy asehoko amin'i papa sy mama. Nefa tsy izy ireo mihitsy no antenaiko fa i Bera. Efa nanome toky ahy mantsy nedala. Ah, tena tsara kosa izany ko. Jafara a. Hmm? Ho tody amin'ny fianarako ihany ve aho e? Raha mbola zany Jafara tsy maintsy tafita ianao e. Ah, matoky anao tokoa aho malalako a. Allô? Ahin. Fa ahoana lesy ity tsy mandray telefaonina ity mihitsy a? An? Fa taiza ialahy e? Ay, dia ahoana ihany le resako tamin'ilay iny? Tsy vazivazy ange iny e! Ohatray le ty e! Ahoana koa ny ary izany? Efa ray volana ange dia hiditra hianatra izahay e! Maninona? Mamay be ahoana e? Fa inona indray ary ity mivadibadika ity? Eh, dia tsy misy azon'ny lahy omena mihitsy izany e. Eh, fa ho aiza indray laka? Hum, dia rahoviana no hiverina? Orbera, fa mbola tsy fantatra ahoana e, hein? Eh, sûr ary e. Tena indray ny tsy nampoiziko. Fa misy olana ary ve Bery e? Na i Nedala niresaka teo ary ohatran'ny hafahafa be tamiko izany. Tena mitombo ity ny olana Jafara. Fa ianao tsy maintsy mianatra ary marina. Ny vola rehetra tokony aloa ahy no hanefana izay ilainao rehetra. Jafara. Marina. Nanao sorona zavatra betsaka ianao noho ny amiko. Noho izany ataoko sorona ho anao ihany koa ny fianarako. Za ange ka mbola manana ianteherana e! Sady afaka miasa ao amin'ny papa koa nge aho rehefa te hanao an'izany e! F'enao no mampalahelo ana raha tsy afaka ny hanohy ny fianarana intsony. Ny reninao efa nikiry nampianatra anao taty. Jafara, tsy izaho ihany tsinjovinao fa ny reniko ihany koa. Misaotra rahavako. Eh, dia aza miasa saina be intsony e. Jereo nge fa lasa mahia ery ianao e. Ka na ny mahita anao mipenimpenina etsy eroa mitady ny sakafo sy ny hofan-tranoko aza ve dia tsy hampahia ahy e. Eh, ka aleo dieny izao dia mizatra mikaroka fa tsy fantatra ange izay any aoriana any e. Eny e, marina tokoa aloha izany e. Fa hitako an marina e. Eh, taiza ka? Eny amin'ny manodidina an'Ankatso eny angamba izy mipetraka fa lasa nahia an. Dia inona izao no nolazainy tamin'ny reniny? Nitsotra ny marina ve izy sa hoe hilaza olon-tsy vanona ka? Zazavavy tena fetsy zatra mandainga i Marinelo ry Hery ka ataovy ao an-tsainao fa tsy maintsy isika ihany lazainy fa olon-tsy vanona. Ny tena miahy ahy an'izany koa ary mama, dia inona hoa no atao amin'izany e? F'inona no efa neritreretinao atao? Hihaona amin'ny reniny ka. Ie dia entina aty mihitsy ny reniny aseho an'ireo porofo ireo. Nefa za tena feran'ny tsy ho any ambanivohitra ange e! Hitanao? Izany no mahafetsy azy fa aleo mihitsy mandeha any. Alaina ho aty tokoa ny reniny e! Fa tsy afeniko amin'i mama aloha fa mbola malahelo azy aho. Mbola tia azy nefa te hionona satria tsy tia ahy izy. Tena amboary ny sainao anaka. Tsy maintsy misy zazavavy tsara toetra ho tia anao kokoa noho izy any. Hum, enga anie. Tena ela akia izany tsy nihinanana akoho izany a. Manomboka izao dia tsy hijaly aman-kanina intsony ny malalako e. Izany e. Fa nahita asa angaha ianao? Eh, tsy maintsy aborako aminao ry marina. N'inona? Eh, tsy afeniko anao intsony satria na ho ela na ho haingana dia ho fantatrao foana. Eh, marina. Manaraka an-dry Bera efa ho enim-bolana ange izao e. Manaraka an-dry Bera mankaiza moa ianao? Mangalatra sy mamaky trano. Ah! Lazaiko anao eto koa fa efa fantatr'i mama sy papa ny ataoko rehetra. Namoahako ny rentana tao an-trano, namidiko nanefana ny hofantrano sy ny sakafonao dia Ndre gaga. Ho any aho rehefa tsy matory aty dia manaraka an-dry Bera. Mangalatra? Eny e. Andray ry Jafara. Dia mangalatra ianao? Aza manome tsiny ahy akia ry malalako a. Ary aoka re izay e. Dia lasa nangalatra ve ianao e? Jafara. Hmm? Misy hatezerana goavana mirehitra ato am-poko. Tsy tokony hisy izao raha tsy nisy ny niandohany. Tsy hanaiky aho. Tsy hijanona amin'izao aho raha tsy miantefa any amin'izay tokony hiantefany izany fahatezerako izany. Marina. Fa inona no ataonao? Mahandrasa fa ho hitanao ny ataoko. Tena efa minenina rifa. Himenomenona indray izao mama any an-trano any ko. Tsy tiany intsony ny hodiako alina nefa ny saiko tsy mety ko. Tsy maintsy mandeha aty amin'ny nenibe foana aho. Eny e, tsy nenibe fotsiny anefa fa i Marina ihany koa mba tiako aleha aty. Mbola i Marina foana na dia tsy mipetraka ao intsony aza izy e. Ohatra mbola mahita azy foana raha vao miditra ny vavahady. Mitsiky amin'ilay endrika mahafinaritra, volo lava mitofatofa. Marina. Nandre tamin'i mama fa ety ho ety ihany no misy anao. Maniry ny hihaona aminao aho. Ty fa tamy fa mefena tsara ianao a! Aleo hanaovako azy. Lehilahy matanjaka be io ry marina. Tsy matahotra an'io aho e. Ah, mitandrema ihany aho raha sao hitany eo ny endrikoko. Efa mailo amin'izany aho e. Tsy maintsy potehiko ianao ry Hery anio. Variana be fa asiako tampoka avy ato aoriana ato. Ay! Iza izany? Tsy avelako ho tafarina fa rarahako. Oay! Ay ve tena mahay miady be toy izao ity tambanivohitra keliko ity e? Mitomban-dahy be mihitsy. Tena tsy nahovoka azy ilay bandy na dia miezaka miaro tena ary. Tena tsy lasa ity fa aleo miantso vonjeo araka izay tratra ka. Soa fa ray ihany ity mpanendaka sa mpangalatra sa tena mpamono olona ity e. Aleo vonjina intsony. Vonjeo e! Vonjeo e! Io fa miantso vonjeo. Vonjeo e! Aleo hiala fa sao dia ho tratra. Vonjeo e! Sady manako be ny feony. Efa ery koa misy trano. Andao hiala ry marina, andao haingana. Andao haingana sao dia misy ahita. Andao, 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 andao. Vonjeo e! O ry mama, mama, fa misy inona e? Ny zanako e! Tena potika. Nisy namono tsy lavitra ny tranon'i mama izy. Olona teny amin'ny manodidina no nahita azy satria nandre azy niantso vonjeo. Ohatray! Dia tsy nahita ireo olona namono azy ve ny olona e? Tsy nisy nahita e! Ndao hiditra ato ianao raha hijery azy. Dray marina ry Hery, fa iza loatra no nahavita an'izao e? Tena olona manana lonilony aminao izao ka. Nomena. Hum, aza mbola miteny mahery aloha ianao fa mbola reraka e. Marina izany teny nomena izany e. Aza mbola miezaka miteny aloha ianao e. Aa, aza matahotra nareo fa tsy maintsy ho hitantsika ny nanao an'izao e. Tsy ho nataotao foana izao fa olona tsy tia no nahavita an'izao. Ô ry mama, mandehana aloha ianao mody fa aleo izaho no hijanona eto e. Eny ary e. Aleo tonga ny rain'i Hery dia mandeha izahay. Nomena. Ahoana ry Hery a? Toa tsy matory mihitsy ianao e. Hmm? Tsy mahita tory izany ary Hery a. E, efa manao ahoana aloha ianao izao e? Efa manao ahoana ianao? Eh, fanaintainana amin'ny vatako fotsiny no betsaka. Mhm. Eny e, soa ihany fa matanjaka ihany ary Nomena. Tena fa olona firy aloha no nidaroka anao e? Ha? Ray fa rehefa niantso vonjeo aho dia mhm. nahita ray nanatona nitarika an'ilay ray namono dia lasa nandositra izy ireo ko. Ka niakatra sa nidina to niverina an'iny amin'ny trano nenibe iny? Niakatra ka. Ka raha izany olona roa ne izany nanafika anao e? Fifandrifian-javatra ve sa tena izy ry Hery a? Tsy azoko. Eh, inona no tianao lazaina ka? An? Izao, lehilahy sy vehivavy no nanafika anao, ary tena saika hamono satria manana lonilony aminao. Soa nefa fa mbola manana hery niantso vonjy ianao. Dia le lehilahy moa io namono anao io an. Fa le vehivavy nitazona ka nikoropaka sao ho tratra raha nandre anao niantso vonjeo teo. Fa ahoana no mahatonga anao tonga dia milaza an'izany ry Nomena? Izao ry Hery an. I Marina sy ny sipany an no mikasa hamono anao. Tezitra izy ireo fa tapaka ny fihinanany. Ehe, ary tsy nanam-po ny ho tratra mantsy izy e. Efa nikaon-doha hatry ny ela izy ireo nanao anareo mianakavy ho tohatra fiakarana fotsiny. Hum, tena marani-tsaina ise ry Nomena. Ah, izany no izy e. Polisy marina. Ohatran'ny te hino izany voalazanao rehetra izany aloha e. Hum, tsy fetsy anefa izy ireo ka ho raisim-potsiny ry Hery a. Aa, mangala aina amin'izay ianao e, maka aina. Aoka izay ny resaka. Hitady ny olon-dratsy isika. Eny ary. Tena tsy manaiky ary Nomena a. Raha mitombina daholo izany voalazanao rehetra izany, zanako narary ahy ve ny atao an'izao? Tsy maintsy gadraiko kala tsy vanona mpamosavy iny a. Ataovy mihitsy hanatrarana an'ireny e. Ee, aza matahotra ianao ry Mamaniry a. Tsy maintsy tratra foana ny mpanao ratsy na ho ela na ho haingana e! I Hery izao tsy maintsy mody androany dia any an-trano no tohizana ny fitsaboana azy. Efa vita daholo mantsy ny analyse rehetra natao an, fa tsy misy fiantraikany any anatiny aloha ny daroka fa ny ety ivelany no potika tanteraka e! Tsy vita mora izao an! Loza ange anaka e! Fa ahoana ry mama? Tezitra be mama raha nilazan'i Hasonomena hoe marina sy ny sipa no nikasa hamono anao. Nampalahelo ahy mihitsy ny nanaovany an'i Nomena teo. Fa nataony ahoana ka? Nofelahany iny roa dia nomeny tontolo indray dia nitsingidina tery ilay zanak'olona. I, i, i Nenibe ve no nanao an'izany? Eny oa! Tena ohatry ny olona romotra mihitsy izy raha vao vita ny tenin'i Nomena. Nitsangana tonga dia Nidaroka mpanendrikendrik'olona tsy manan-tsiny io sady norarafany ilay zanak'olona. Mama, fa inona no mbola itiavan'i Nenibe an'i Marina foana e? Tsy mahatsapa ve Mama hoe tsy dia rototra tamin'ireny nataon'i Marina ireny izy e? Izaho aloha dia nahatsikaritra an'izany tokoa e. Tezitra ary izy raha nilazako hoe tsy ilaiko mipetraka ato intsony Marina. Dia ho aiza io zaza io no hipetraka ao zisika? Raha tsy nanizingizina anie aho dia mbola notazominy hatramin'izao tato Marina e. Dia lasa aiza nomena? Toa hoe misy dia novonjeny maika hono fa ho avy eo ihany izy e. Dia ajanona izany ny fanadihadiana? Tsy fantatro e. Tsy niteny izy. Fa efa misakafo tsara ianao? Hum, mihinana aho ka. Rehefa salama tsara ianao ry Hery an, dia mandehana any amin'ny reniny marina. Tsy ianao irery fa mitondrà olona maromaro. Alaina aty izy ahita ny ataon-janany. Tsy maintsy makany tokoa aho sao misy manjo amin'ny marina any dia itsika ange no fantany e. Ie, izany tokoa. Vitanao io Malala a. Mahatoky izany ve ianao? Ianao no tena atokisako fa mahavita zavatra e. Na i Bera aza anie miaiky fa tena sipa milay mitomban-dahy mihitsy ianao. Ekeko ary e. Dia inona no ataoko amin'izany e? Atoroy ahy amin'ny antsipiriany ny zava-drehetra. Fa alohan'izany, maninona aloha raha mitroka kely amin'ity ianao e? An? Ento aty ary e. Setroka derisika ny anaran'iny. Ahoana tsara? Kay, kay. Hafahafa be izany. Matsiro ko. Kay, raha fihinana ny tataviako soa dia toy izany ny tsirony. Eh, tena efa ho tsara sady ange ianao izany e. Hein? Tapery mihitsy iny dia avy eo miresaka e. Tena raha vitantsika ity afera disitaka kely any morontsiraka any tsika roa an! Toy ny fanao mibera. Efa tafita aloha ry Bera e! Efa aty amin'ilay tranon'ny ray mampiahy azy izay fa aza miala any nareo an! Efa any amin'ny toerana samihafa ihany koa ry zalahy e! Izay e! Tena efa fetsy ry jiolahy ka! Nefa hitan'ny polisy foana koa ny misy azy. Hein! Tsy irony trano baoritra irony intsony no ifanaovana varotra rongony fa trano moderina toy izao. Tsafara, tena... Misy inona ary marina? Iza indray no hitanao? Tena le nomen-doza io. Io ilay naman'i Hery. Inona no raharahinao an'izany fa andao fotsiny e. Andao hiditra ato. Tena tsy fantatrao marina. Polisy ange io e. Maninona? Eny hoa. Tena aleo mihoalahoala ka. Zao ange le nolazain'i Biry e. Feno polisy manao tenue civile hono amin'ny tanàna. Tena mety efa mahafantatra ny toerana aty koa izany ny polisy a. Tena i Marina sy le sipany ireo. Hein! Ary saika hiditra ao amin'ilay trano ange ry zareo izany e. Ohatray, ary ohatry ny hafahafa be izao fihetsiny izao ka. Toa olona mahamahana. Nitodika nijery ahy tsara i Marina teo dia nibitsibitsika tamin'io sipany io. Tena porofo izao fa namono an'i Hery ireto. Aleo fa atoniko. Ilazako ry zalahy akamako hiandry eto foana aloha. Iny ary fa manantona aty. Andao hiala e! Andao e! Reny, toa manao tari-dositra izy izany. Marina tsy manao tari-dositra. Tena marina ireto fa aleo hihazakazahako haingana. Tena manenjika ny anao. Hafaingano ny dia ry marina. E e! Azafady kely, azafady e! Inona ny elah fa lasa elah mikisaka any e! Inona an'ity fa miseho milay? Ary toa mamely, hifampitana izany e! An? Sady tsy misy namana ity ry Jafara fa andao tonga dia atao dia atao tonga dia atao tambabe ah! Eo ary e! Ka ino? Ah, tena mitomban-dahy be ikala marina ity an! Tsy maintsy miaro tena tsara ialahy ry Nomena fa varatra ireto. Inona ialahy e! Io fa lavo, ary andao ialana sao misy miantso namana tampoka eo. Tsy avelako raisy anie e! Tena nitsoriaka toy ny saka marina. Tena reraka koa aho ka. Porofo tsy azo ialana intsony izao fa ireny no nikasa namono an'i Hery e. Efa mpitady amin'izay isika. Ary tena maratra be koa ianao izany an? Ka nanao tambabe izy sy ny sipany fa ratsy izany e. Tsy nahavoary Hery e. Tena jiolahim-bavy mihitsy an kala Jvani fa nody nalefaka tataontsika tato fotsiny ka. Eh, rahampitso ihany dia hiaraka ho any amin'ny reniny tsika e. Mitondrà polisy efatra hiaraka aminareo dia katikaty rampapa entina any. Nandeha teny Ankatso izay fa efa herinandro hono no tsy nianatra i Marina e. Dry, koa efa mikarenjy miaraka amin'izany lehilahy izany ko. Sady tena jiolahim-boto ange izany lehilahy izany e. Ny fitafiny sy ny taovolony tsy lazaina intsony. Nentina teny koa ny sarin'io lehilahy io dia hikaroka ny misy azy ireo ny ray aman-dreniny. Tsara faizina mihitsy ireny fa sao dia mbola mamono ny zanako ka. Aiza no alehako raha misy manjo io lahimatoako io? Oka ry izay ramatoa Sahondra. Tena fijaliana tokoa ange ny an'i manana zanaka maditra e. Potika izany no avin-janako. Potika koa ny fanantenana izay noheverina fa hamiratra. Marina nantenainay hanarina ny fiainanay nefa indrisy. Nananao foana izy. Mama, nanary ny tenany tokoa marina e. Nefa izaho tsy hanary anareo ary hanatanteraka ny vadiko foana e, hanampy anareo. Indrisy mantsy. Tena natonatona ny ratsy ilay zanako. Aiza intsony izy nahita tovolahy toa anao izany e? Aninona tokoa aloha iny zanakao iny e? Na dia ny nataony an-janako ihany aza ve? Zara iny mifona ho azy a. Tena zaza adala e. Hum, efa vita izany ry mama. Za koa efa sitrana ka ah, tsy hitory azy koa mama e. Misaotra anao re a. Fa mba miangavy anao re a. Ndao mba hiaraka amiko any amin'ny ramatoa Rangory. Tena te hisaotra azy mafy aho noho ny fitiavany an'i Marina. Aleo izaho no hiaraka aminao any fa i Hery tsy avelako mandeha any ka. Misaotra indrindra. Tena malahelo tokoa anaka amin'ny tsy nipetrahan'i Marina teto amiko intsony a. Zaza tena mahafinaritra ahy izy iny e. Dia aiza re tompoko no ahitako iny zanako vavy tokana iny e? Mafy e! Mafy ny hanjo ahy. Ho inona koa ny hanjo an'i mamako raha mahalala fa tsy fantatra ny misy amin'ny marina. Hotsa dia hotsa ary Sahondra a. Tsapa tokoa ny fahoriana manjo anao amin'izao tsy fahitanao sombinainao izao. Hum. Efa teo amin'ny toeranao aho fony tsy nahita an'ilay zanako lahy tokako e. Dry, zanakao lahy tokan'iza ry mama? Fa angaha. Eny anaka, nahana zoky lahy tsy iray tampo aminao tokoa ianao. Ahoana tsara hoe ry mama? Fa nahoana izany no nafeninao ahy e? Ary aiza izao izany? Izao angamba ny fotoana hahalalanao ny marina ry Saholy a! Adolfo no anarany ary vao 12 taona aho no niteraka azy. I dadabe sy i nenibe no nitaiza azy e. Vao 12 taona? Fa ahoana e? Tsy fantatro Saholy fa asa hoe misy ve izany tarazo hoe vitsy taranaka izany e? Sendra izany isika. Natahotra ho lany tamingana ireo ray aman-dreniko izay tsy niteraka afa-tsy izaho nefa tena nanan-karena be dia notenenina aho hiaraka amin'ny lehilahy iray. Iray tamin'ireo mpanampy tao an-trano izy io ary nokaramaina sy noferana tsy hilaza tamin'iza na tamin'iza. Rehefa teraka i Adolfo dia lazaina fa zanak'olona tsy fantatra ary notezain'i dadabe sy nenibe. Avy eo niverina nianatra aho ary lasa mpampianatra. Dia nandritry ny fotoana nitondranao vohoka dia taiza ianao ka? Tao an-trano e, fa nolazaina hoe narary. Efa voalamin'i dadabe sy nenibe ny zava-drehetra e. Teo amin'ny enim-bolana teo vao navoaka i Adolfo. Izaho kosa enim-bolana talohan'izany. Amin'izay mantsy dia toy ny zaza nariana tokoa ilay zanako e. Ny mahamaika ahy ry mama dia aiza izao io zokiko io ah. Aleo aloha aho hitantara e. Na ilay zanako aza anie dia tsy mahalala hoe izaho ilay reniny e. Ilay mpanampinay moa izay rainy dia nomena vola be ary nalefa lavitra. Tena nampiata be sy nampanara-po an'i Adolfo i dadabe sy nenibe e. Nahatitra be tokoa aloha ilay zanako e. Efa tsy teo intsony dadabe, tsy maintsy nolazainay mianaka taminy ny marina, hoe zanako izy fa tsy hoe zandriko. Hatezerana be ny azy nandre an'izany a. Hum. Tena tsy tia ahy izy e. Nila vaniny tamiko aza no nataony. Izy koa moa lava ranjana sy vaventy be izay mantsy e. Mitovy tanteraka tamin'ilay rainy e. Mama, Ohatry ny hafahafa ange ianao izany e! Aa, tsy maninona aho fa omeo ranom-boankazo fotsiny e! Hitako mangano any izany ny ranomasin-dRamatoa Rangory. Nanambady ny rainao ary Saholy a! Tsy nanatrika ny mariazinay ange ilay zanako e! Tsy mba nahita an'ilay zanako nitsiky tamiko intsony aho. Toy ny rombotra izy rehefa mahita ahy. Tena tsy fantatro ny antony e. Tsy teo intsony koa nenibe. Vao mainka mafy ange ny nanjo ahy fa tsy nohenoiny teny aho e. Tena naditra be i Adolfo sady mahery setra be. Efa nahafaty ny namany izy. Namono olona ve? Tsy indray mandeha. Niara-azo foana aho e, nefa. Saholy a, izy koa ange no namono ny rainao e. Namono an'i Dada? Fa olona inona loatra izy izany e? Tsy fantatro intsony anaka a. Rehefa fantatro fa nivoaka ny marina tamin'ny namonoany ny rainao izay nisy vavolombelona dia nasaiko nandositra izy ary nomeko vola be. Tsy tiako higadra ny zanako e. Dia niray tsikombakomba taminy izany ianao? Eny e. Reny ianao. Mahatsapa ny hamamin'izany zanako izany. Tiako ny zanako na dia tezitra tamiko aza. Dia ahoana? Dia tsy niverina teto intsony ve izany izy? Efa taonany maro no tsy nahatako an'ilay zanako lahy tokana e. Niverina teto tokoa izy saingy efa reraky ny ratra sy ny daroka nanjo azy e. Asa! Nenjehan'ny zandary sy ny polisy tany angamba izy. Zara raha tonga teto. Faly aho nahita indray an'ity zanako. Nitsaboako. Nataoko izay nety satria tsy nanaiky hoentina tany amin'ny hopitaly izy e. Indrisy anefa, roa andro nitsaboako azy dia maty. Maty? Maty i Adolfo. Tena mafy ny niatrehako an'izany. Nandrasako ho alina ny andro. Naleviko ato ambadiky ny trano ato i Adolfo. Mama, ok izay e. Tsapako loatra ny fahoriana ao anatinao ao. Eny e, ato ny sariny rehetra, fony izy vao teraka ka hatramin'izy efa 20 taona. Aiza? Asehoy e! Reto, reto notehiriziko tsara reto ny sarin-janako e! Ary sary goavana daholo izy izany an! Ao e! Hijery ve ianao Ramatoa Sahondra? Eo e, mba hijery aho. Ary tena tovolahy tsara tarehy sy bikàna an! Oay e! Tô, tô i Lofo ity! Tena izy io! Ry, Lofo iza ry Ramatoa Sahondra? Tovolahy tena mahery sira mipetraka tany aminay, mpanao an-keriny ary nanolana ahy. Sa olona mitovy ve? Eny e, tovolahy mahery setra sy mpanao an-keriny. Hum, sao dia i Adolfo ihany ary izany e? Na dia mbola kely aza aho dia tsaroako tsara e! Tadidiko ny endriny fa tena toy izao mihitsy. Nanolana anao? Eny hoa nanolana ahy! Ary dia bevoka noho izany. Ary kambana efatra ny zaza naterako. Ahoana tsara hoe Ramatoa Sahondra? Dia aiza daholo izany izay zanakao efatra izay ka? Mahantra be izay e! Dia i Marina ihany no tezaina. Fa izy telo lahy kosa dia namidy tamin'ny olona samy hafa aty Iarivo aty. Saholy a! Fa ino ity mahazo anao? Mama, manaiky ilay teninao teo aho e! Misy olona natokana ho vizy taranaka ve? Vao nanambady aho dia niterahako haingana sy maro ny lazainao satria efa tokana kely. Folo taona nivadiana izaho sy ny vadiko mbola tsy niteraka foana. Tsy te hanome alahelo anao ka nitady hevitra ny hanan-janaka. Nolazaiko ny vadiko fa mila manangan-jaza izay dia nanaiky izy. Ha? Nanangan-janaka ahoana nareo? Nanao an'izany aho fitsinjovana anao e! Asa? Fotoana hisehoan'ny marina rehetra androany satria i Hery araka ny lazain'ireo olona nasainay naka azy dia zaza kambana efatra. Nefa mahantra be ny reniny ka dia nomen'olona ireo zaza telo lahy. An? Ahoana tsara hoe Ramatoa Saholy? Isan'ireo kambana naterakao izany i Hery e! Mba hanamarinana an'izany tsara dia aleo aho any amin'ireo olona naka azy tany ahalalana hoe taiza ireo toerana nangalany an'i Hery e! Fa misy inona ry Hery a? Hum, tena misy toe-javatra ohatran'ny tsy mampino izany ry Nomena. Misy inona hoa, an? Kambana ny fanampatsinay za sy Marina. Ahoana tsara hoe ry Hery? Izany no marina e! Ary tsy vitan'izany koa dia tena zafikelin'i Nenibe marina. Satria le zanakalahy tokana tsy nolazainy sy tsy nampahafantariny na bevokan'i Mama Sahondra e! Inona daholo izany laisanao izany e? Zao e! Tsy misy azoko mihitsy. Hum, zao. Nentina tany ambanivohitra le sarin'i Adolfo. Io le zanak'i Nenibe io izany. Ie, ie. Nilaza daholo ny olona fa i Lofo ihany io. Nisy namany iray niara-nanao daly taminy izay nametrahany taratasy sy ny sariny nanaporofo fa i Adolfo no tena anarany fa natao fotsiny hoe Lofo. Tena lalina izany zava-misy izany ry Izany e! Hay! Tena nisy dikany izany ny fitiavan'i Nenibe an'i Marina. Hay tena zafikeliny ko! Ka samy niteny ohatr'izany daholo ange izahay rehetra e! Fa zao a! Ty koa no tena mahaliana. Inona indray koa e? Tsy za sy Marina irery no kambana nifanapatsinay fa mbola misy roalahy mandehandeha any. Tsy fantatra hoe aiza. Dia izy daholo ve izany? Zao e. Solofa fantatra ny marina noho ireny toe-javatra ireny fa saika zava-doza ko. Izay kosa aloha e. Zavatra tena nahagaga ahy tokoa nge ry Mena dia za tena hoe raiki-pitia tamin'i Mama Sahondra sy Nenibe tany ambanivohitra e. Aiza ny tena reny niteraka ahy? Ary nenitoako anambahavidraiko no nitaiza ahy hatramin'ny fahazazako. Isehoan-javatra maro tokoa amin'ity fiainana ity ry Erika, marina a! I Marina izao tsy mbola mahalala an'izany rehetrarehetra izany. Aiza letsy izy e? Tsy handeha hiverina any ambanivohitra mihitsy izy mianaka raha tsy hita Marina ko. Ao koa mantsy Nenibe. Aa ka mila miaraka amiko any amin'ny biraon'ny polisy izany ny mamanareo satria nampanantsonao ireo ray aman-drenin'i Jafara. Ilay tovolahy miaraka amin'i Marina. Aa, ho any koa aho ka. May. Hiaraka amin'i mama ilay tena reniko niteraka ahy. Fa ahoana mihitsy e? Toa tsy mino ako. Andray, lehibe daholo ny zanako. Ho hitako daholo ve ny zanako? Fa ny zava-doza dia hoe mifamotra ve izy ireo? Eh, tena eh, tsy hitako izay lazaina ry mama. Mangororo ny tenako. Hay izany ka zaza notezaina koa Jafar. Efa ela no noroahan'izy mivady fa tena maditra loatra. De de miara-manao hadalana any ve izy mianadahy e? Izao ve ny vokatry ny tsy nitaizako an-janako e? Ny saika loza de i Hery efa novonoin'izy dahy. De izy dahy mifamototra any. Izy mivady koa ary ange tsy mahalala izay misy an'i Jafar e. Izany a? Fony niteraka anareo aho dia feno, hery, setra, marina no anarana nomeko anareo. Ny anao ry Hery tsy novain'ireo naka anao fa ny an'i Setra kosa no novainy hoe Jafar. Dia aiza izany ilay feno? Mbola ho hitako ve? Ka efa hitanao aloha ny roa an! Minoa ianao fa tsy maintsy mbola ho hitanao koa izy e! Dia zaza hendry toa an'i Hery ve e? Sa maditra toa an'i Marina sy Setra na Jafar? ity mampifendrofendro anao ry Nomena? Fa misy inona? Ary aiza i Hery e? Ao an'efitranonao izy e. Fa ho aiza amin'ity andro efa alina anefa nareo e? Aa, tsy ho aiza akory izay e. Nomena, mama, mandrosoa. Ndry, fa maninona koa ianao ry Nomena a? Za aza tena gaga mihitsy mahita azy mifendrofendro be toy io ko. Fa misy inona e? Za no kambana aminareo fahefatra e. Ahoana? Notantaraiko tamin'i papa sy mama ny zava-nisy rehetra. Satria tranga tsy mbola nisy toy izao e. Nifampijery izy mivady toa miresaka amin'ny maso, dia niondrika avy eo. Nitraka nijery ahy papa ary nilaza hoe zava-mahagaga tsy mbola nisy toy ity. Ise tokoa no hifeno fa novainay mivady hoe nomena satria tsy niteraka izay fa nanangana an'ise. Andray re ry nomena ô! Dia kambana izany ianao sy Hery e? Hitako moa no mifankatia be tsy mifankafoka. Hay tena misy antony mihitsy izany. Etsy ho finiko mihitsy ianao ry Hery a! Te hahita an'i mama ilay tena reniko aho izany e! Tsy hanome tsiny azy aho. Izy aza izany voan'ny tsy fidiniko. Hay izany dia mpihavana akaiky daholo isika rehetra ireto ko! Ary nifanantona tsikelikely teo. Izay ilay hoe tsy navelan'ny ra ao anatiny tsy hifandray e! Fa i Marina sy ilay Jafar ity no mampalaheloko. Hiaraka ho any Andromamy isika rahampitso e! Ho toy inona re no ataon'i Nenibe e? Hahalala izy fa zanak'i Adolfo ihany koa aho. Efa niteny tany an-tranonay aho fa hijanona aty no hatory e! Tena kambana marina nareo. Vao mainka hiampy tokoa izao ny fatoram-pitiavanareo ô! Marina ny anao ry Nenitoa, ary ezaka hitady azy dahy aho. Ilazako hoe mifanapa-tsinay tsika fa tsy tokony hifampifahavalo. Tena manahy ary Jafara sao dia misy manjo an'i Nenibe matoa nentin'i Mamany Arivo izy a. Eh, dia iza ary izany ireo olona maro be tonga taty izany e? Ha? Eh, hoe fianakavianareo? Tena tsy fantatro izany e. Dia aiza izao ny izao ny ahitana Mama sy Nenibe? Tena mitaintaina be ary Jafara a! Sa ve misy mahalala ny aty dia polisy no naka azy ireo teto mba ho soloko? Mino aho fa mbola Hery sy le nomen-doza iny ny fototr'izao. Eh, tena zany tokoa e. Eh, dia ahoana hitolo-tena ve ianao ro marina? Tsy tantiko kosa ry Jafara raha ny reniko no higadra noho ny nataoko aho. Aleoko mitolo-tena. Hiverina any Iarivo aho. Tsy manina fa omeko tso-drano ianao. Mandehana mandositra. Amin'ny fomba ahoana kosa ary marina no hafozako anao a? Ha? Ha? Andao samy hitolo-tena sao efa voatazona eny am-ponja ny reninao sy ny renibe anao. Jafara, tena tia marina ianao. Misaotra rahavako a. Ary andao haingana ary e. Asaivo mandroso e. Ah, marina. Jafara. Tena tafatsangana mihitsy ity vao nahita anay. Hamelaka sa hamely totohondry? Mipetraha nareo e, mipetraha azafady. Ary toa mivandravandra be hafahafa ange le ity izany e. Sa mifoka rongony koa? Marina, Jafara. Hum, mitsangàna dia andao manaraka ahy. Ho entiny any amin'ny misy an'i Nenibe sy Mama angamba izay fa toa ohatry ny malefadefaka ihany ity izy. Andray ry mama. Mama. Fa nahoana no izao vao lazaina amiko hoe kambana ahy e? Rariny ve izany? Jereo fa lasa nifamototra izay. Ee, marina, marina. Aza manome tsiny an'i Mama ianao e. Sendra ny tsy fidiny ange izy e. Sendra ny mahery teo anatrehany ka tsy afa-nanoatra e. Dia nitondra kitra tsy fidiny. Marina, za ange ny diso e. Raha tsy nadalaiko ianao izao izay vitako niaraka tamin'i Hery dia tsy nisy ny famoterana teo amintsika. Aoka izay ry zanako isany a. Tao anatin'ny savorovoro tokoa ny nahitantsika rehetra ny marina ko. Hay aho izany nanana anadahy. Dia hay ny zanak'anadahiko no notezaiko, notiaviko sy nokolokoloiko. Izaho no nanao izay tokony nataon'ny anadahiko. Tena lalina tokoa izany. Hay ve aho ka manana ray tam-po amiko e? Kambana mifanapa-tsinay mihitsy. Faly aho e. Nefa malahelo koa satria dia saika namono ireo rahalahiko roa ireo. Izaho koa efa nandatsa-drà an'i Hery. Nanakana sy nidaroka azy raha avy tany amin'i Nenibe izy. Azo omenareo tsiny ary anakisany raha tsy mivaky loha tamin'izany rehetra izany satria faly aho, faly aho mahita anareo taranako. Ee, mino aho fa mety ho nanan-janaka marobe i Adolfo raha teo satria matoa avy dia kambana ny zanany taminao ry Sahondra, mety avy amin'ny rain'i Adolfo ny maro anaka, dia nanahaka azy izany i Adolfo. Fa ny mahagaga ahy aloha, Na ahoana ianareo efatra mianadahy reto no tsy mitovy toy ireo kambana rehetra e? Za kosa eto am-pahitana zavatra mianadahy efa lehibe izao dia mahita ifandraisana na dia kely ihany aza. Eto aho izao dia mahita fa i Feno na i Jafar izao a, hitako fa tena manahaka be an'i Adolfo. Ary marina, misy itovizana kely amin'i Adolfo koa. Mino aho ry anakisany fa tena nanahaka ny avy amin'ny rain'i Adolfo ireto taranany ireto a. Mino koa aho fa misy taranak'i Adolfo any ho any saingy tsy mbola fantatra a. F'isika ireto aloha izao no fantatra ka ndao hifankatia e! Marina tokoa izany teninao izany ry Saholy a! Miangavy anareo zanako ireo aho mba tena hifankatia, satria kibo iray no nisy anareo. Tena feno herisetra marina ny fiainana natrehako. Ka dia izany no nanaovako ny anaranareo toy izany e! Satria tsapako fa tena feno herisetra marina eto amin'ity fiainana ity. Raha za aloha ry mama dia ho tia sy handray tsara azy dakambana amiko ireo a. Izaho koa dia toy izany ry Marina sy Jafar a. Tsy fahavalonareo aho fa kambana aminareo ary tena tia anareo e. Faly aho ary tena faly mihitsy manana ray tampo amiko. Manomboka izao ry Hery sy ny Mena dia rahalahiko tena tiako nareo a. Ary Marina kosa dia anabaviko tena tiako koa. Tena faly koa aho raha hilaza fa ho tia anareo telolahy anadahiko kambana amiko. Ary hiova aho e! Ho hendry sy hianatra indray. Tena faly aho ry anakisany mandre izany teninareo izany a! Inoako fa tsy ho feno herisetra marina intsony manomboka izao eo aminareo, fa hifeno sy hery sy setra ary marina kambana efatra mifankatia sy miray saina. Nifarana teo feno herisetra marina. Diam-penin'i Soza Marie Yolande. Novelomin'i Ioly, Iravo, Fredeline, Miangaly, Vanjo, Anjariliva, miaraka amin'i Faly, Rakoto, ary Sinez. Tovo Razanamamonjy no mandray feo. Anjariliva no nanatontosa.